Jiramaty. Liva, Ny reny. Ilaina zoto. Ziaro. Ny vola tiana Rajoelisoa. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Rfi. Vanim-potoanan'ny fiforetana anaty, vanim-potoanan'ny tsindry hazo lena. Marary ny ao anaty, te hitroatra mafy ny aty fanahy, te hikikiaka mafy miandrandra fiainana tsara. Saingy indrisy, nofy ihany izany. Ny mangina ihany no azo atao dia miaritra izay fiainana atolotry ny fiainana. Tsy ianao intsony no hanoratra ny tantaranao sy hisafidy ny lalana hizoranao fa ireo izay manam-pahefana amin'izany. Mpilalao ihany ianao ary izay anjara omena anao holalaovinao no tsy maintsy tanterahanao. Saribakoly ianao ary atody ny ady amam-bato. Fa rehefa potika anefa ianao dia ianao ihany no terena ho anton'ny tsy fahombiazanao. Efa mandroso tsikelikely amin'ny fahapotehana izao tontolo izao. Efa voalazan'ny bokin'ny faminaniana tokoa mantsy fa any am-parany any dia hisy ny jiolahy, ny rà latsaka, ny maty, jiramaty. Mahafinaritra ery izany fiainana izany rehefa mandeha miasa ka misy ny vola. Tena asa mahavelona tokoa aloha ity poissonnerie ity. Tao aorianan'ny nahafatesan'i Dada mantsy dia tsy maintsy nitady zavatra natao mba hivelomanay telo mianaka amin'ny maha-lamatoa sy lahatokana ahy. Natomboka tamin'ny fivarotana trondro teny amoron-dalana izany. Nifofotra sy niafy ery teny. Dia tonga poissonnerie lehibe eto an-drenivohitra. Nazahoanay trano sy fiara ny fiforetako hatramin'izay. Reharehan'ny nentin'ny fianakaviana ankehitriny. Na dia tsy eo intsony ary Dada dia azo lazaina fa manan-katao ihany izay. Tsy mbola manambady aho fa nisafidy ny hijanona hiara-hitoetra amin'i Neny sy Valim-pitia zandriko. Tsy misy maha ory anay fa miezaka manetry tena hatrany noho ny anatra napetrak'i Dada. Lozako mandefa vinany eto fa ah, efa tokony ho raha andehanako hiasa kay izao. Bonjour anao Sitraka a! Afaka midina amin'izay fa efa vita anie ny sakafo maraina e! Nareo nitaraiky ianao vao nidina dia nasain'i Neny nofohaziko sao tara mantsy. Manjary manome modèle ratsy ny mpiasa hono. Sady ny lakile an'ny fivarotana koa any aminao. Bonjour Valim-pitia. Aa, nareo sy Neny koa dia efa perfectionniste mihitsy. Eny re, ho avy aho. Ary mba manahoana izao ny fianaranao? Mandeha tsara ka. Grâce à toi tena mitovy amin'ireo zanaka deba be reny mihitsy aho. Merci beaucoup zoky a. Eh! Tsy tiako izany fomba fiteninao izany a! Mila manetry tena foana isika hozy izy Dada. Aza tonony izay. Eny re e! Azafady fa diso aho. Tsy hamerina intsony. Ok. Sitraka sy valim-pitia a! Mbola inona ihany no ataonareo ao mbola tsy midina e? Ho avy ry Neny a! Ah, ho avy e! Coucou valim-pitia. Coucou Carmen, ça va? Eny kia, fa zao euh anniversaire-ko am samedi zao de manasa an-dry za. Soirée le izy a! Humm nanofa hotel cinq étoiles dadanay anaovantsika fety de privatisena manontolo de any le izy no atao. Efa anaty invitation any andiny rehetra e! Kay! Tena hoe cinq étoiles mihitsy ve kia? Bah oui! Tsy hitako ze mahataitra an-dry amzany. Zanaka manam-pahefana am-perinasa anie akia za e! Atao aloha ny fiainana fa tsy responsable amin'izay fahantran'ny sasany any hozy dadanay izay. Kay! Ary toa tsy faly ky ndry. Aleo ndry tonga dia mijanona ka! Omeko an'i Vanessa ny invitation an-dry. Za tsy dia tia olona borné loatra fa tsy mampivoatra. Borné ahoana? Fa za nga moa niteny n'inon'inona teo ka! Na tsy miteny azy ndry ny aran-dry dia te hiteny zavatra be dia be sady te hitsara zany. Hum! Eritreritry ndry indray zany. Na ndry manana aminy. Hey! Attention à ce que tu dis an! Sao hita loza tsy lery eo. Misaory ndry an'Andriamanitra fa bonne humeur androany. Mazotoa ndry dia la prochaine fois sois intelligente qui ne rêve pas de devenir ma copine! Carmen, andraso aloha fa za anie handeha e! Mpinamana isika roa a! Fa za tsy miverina amin'ny teniko izany na amin'iza na amin'iza. Tsy mandeha ndry aloha amin'ity fa ito ny manaraka. Tena mafana izany andro izany an! Nefa sady mandrivotra be. Hafahafa mihitsy ka! Mandrivo-maina fotsiny fa tsy mety mahavanona ilay orana. Alina ihany ity ny andro fa vao mainka manevokevoka. Ah! Aleo aloha hijery vaovao kely fa tena efa tsy maharaka n'inon'inona intsony ka. Ampifaliana hatrany tompokolahy sy tompokovavy no erako aminao ka raha iasaina fanajana hanaraka izany hatramin'ny farany. Filazana. Ilazana ireto faritra manaraka ireto fa ho tapaka ny jiro rahampitso zoma noho ny fanatsarana ara-teknika sy tsy fahampian'ny angovo manodina herinaratra. Dia ny faritra Avaradrano sy ny Atsimondrano rehetra izany. Iangaviana isika mba hanam-paharetana. Mankasitraka tompoko. Ouch! Inona koa ary izany vaovao mandeha izany? Ary voakasik'izany mihitsy izahay raha araka izany vaovao izany a! Fa nanomboka oviana koa no tsy naharaka ny famatsiana herinaratra e? Hum! Mba hafa indray izany ka! Eny e! Ny mponina koa moa efa mitombo an'isa dia mitombo araka izay koa ny fampiasana herinaratra. Normal ihany. Hum! Ary efa amin'ny 9 alina kay izao dia mbola tsy tonga ihany Sitraka? Hum! Aleo aloha antsoina fa mampitaintaina ka. Bonsoir Neny. Ah! Kay! Izany hatairako marina. Vao saika hiantso anao mihitsy aho io. Fa naninona no taraiky be vao nody e? Be asa be androany e! Nandray an'ireo entana vao tonga. Hum! Ny client koa manginy fotsiny ary. Tena saika tsy araka. Hum! Dia mbola nandray commande ny espace ny restaurant ihany koa. Ah! Fahasoavana daholo re izany anaka ô! Fa izao hoa, hum! Izao ny vaovao henoko teo. Oy! I! Toa tapaka sahady ilay jiro. Fa angaha moa tsy hoe rahampitso e! Aa andana aloha vonjeo any ambany any valim-pitia ry Sitraka fa nyctophobe be anie iny zandrinao iny e! Mahatahotra maizina zava-doza iny sao sanatria ka hum! Njay ary! Tena toranao valim-pitia! Ary eto ny torche ny telephone anao dia andao haingana hidina e! Nanahoana izay ndry ry valim-pitia? Neny ô! Oh! Tena manao palpitation be aho. Ehe, amboaro an sain-dry. 15 taona ve akia ndry dia mbola matahotra maizina foana. Dia tsy hody mihitsy izany tsika fa hanorim-ponenana sy hiverimberina aty amin'ny hopitaly foana a! Hum? Ka tsy fidina any ary neny ny nyctophobe toy izao e! Ohatran'ny mahita olona miakanjo mainty be manantona sy manakenda foana aho rehefa anaty maizina dia sempotra. Dia ireny torana hitanareo ireny avy eo. Ilay jiro koa moa manomboka tamin'ny filazana iny dia lasa fahazarana ilay tapaka lava. Tsy misy fanambarana intsony fa dia mamely tampoka isan'andro e! Na izany aza retsy a! Aiza ve akia dia anatin'ny herinandro intelo tsika miditra hopitaly. Hum, tena amboary ny saina ka, marina e! Saina no mitondra an'io retsy a! Tamin'ity farany ity izao efa adiny iray sy sasany vao miverina ny ain-dry. Aleo fa hiezaka e! Fa tsy mampanantena fotsiny. Tena tsy fananiko ny ao ary Neny e! Ary inona izany mitabataba be any amin'ny couloir izany ry Neny? Hum, tena tsy haiko retsy a! Andraso eo hojereko! Mety olona marary angamba izany. Izany ange retsy ny tsy tiako mankaty amin'ny hopitaly e! Maheno dradradradra sy toreo an'ny olona ato no tena tsy zakako. Ohatry ny hoe tsy misy salama intsony any ivelany any. Amin'ny firy moa izao e? Efa amin'ny 3 sy sasany hariva. Hay, eo ary aloha ndry vetivety fa hijery an'izay aho a! Sady handeha hanontany koa aho sendra efa mba vonona ny faktiora fa leo be mihitsy aho ka! Aleo mody amin'izay! Efa mahavidy groupe na panneau solaire kely ny vola nitsaboana an-dry taty izao. Aleo mividy an'izay ialana amin'ity fahatapahana lava ity. Hitaintain-dava aminao torana isan'andro eto. Izay fa lasa aloha e! Inona daholo ve ity ry lanitra o? Feno zazakely sempotra ny hopitaly. Mahonena ireto mahita azy. Tena tsy tiako mihitsy ilay maka aty amin'ny hopitaly ity ka. Mahita an'izao karazana aretina rehetra izao. Fa mampalahelo aloha ny mahazo an'ity madame ity e. Nazeran'ny mpanampy avy eny an-davarangana hono ny zanany kely vao 2 taona monja dia vaky ny lohany. Henjana be fa tsy maintsy hiatrika fandidiana hono. Ohatra hoe tokony hijery ireto fanafody niangaviany ahy hovidiana ireto aho marina. Aa aleo aloha hamonjy ny valim-pitia fa manontany tena ao izy izay hoe nankaiza aho? Dia avy any aho mijery an'ireto fanafody ireto. Oh, ary matory be kiala a! Aleo hametrahana hafatra dia andeha aho hamonjy an'ilay ramatoa manana zanaka vaky loha teo. Hum, ny vady lasa nanao mission, ny zaza marary, ny havana tsy te hahalala fa matahotra sao hangatahana vola hono. Hum, raharaha ihany ity fiainana ity. Clamoxyl, Paracaire injectable, Ibuprofène sirop 20 milligrammes, hum. Azo daholo kosa kay. Ary tsy le ramatoa ve ty mihazakazaka maka aty ty? Ie, tena izy mihitsy ty. Ary mahay mafy mihitsy izy izany fa re, nosintominy tety an-tanako fotsiny ny fanafody dia lasa izy niritana. Efa en bloc le zaza ozy, zay fotsiny. Enga anie ry Tompo mba ho vita soamatsara ny fandidiana iny zaza tsy manan-tsiny iny. Tapaka indray ilay jiro kay. Taitra tamin'ny torimasoko mihitsy aho. Soa fa efa maly aho dia nataoko an-tanana ny telefaonina. Ary aiza koa ary Neny? Efa amin'ny 7 kay izao. Efa tena kely koa sisa dia hitsoraka ny bateria an'ny telefaoniko. Ataoko solona torche koa ilay izy dia mora lany. Ah là là! Aiza ihany ary Neny? Io jiro io izao tsy afaka adiny firy indray vao hiverina? Raha hiverina. Tsy vanona nareo e! Tena tsy vanona! Maty! Maty ilay zazakely vokatry ny nataonareo! Maty ny zanak'olona tsy manan-tsiny! Eo am-pandidiana ny tapaka ny jiro dia hoe lany ny carburant an! Andriamanitra ô! Moramora aminareo ery ny mamaly hoe noho ny hamaroan'ny marary dia tsy vita intsony ny nanara-maso fa betsaka ny narotsaka tao vao omaly hariva. Tandrevaka, tandrevaka izany ataonareo izany tompoko ô! Tsy tokony efa omaly ve nareo satria rehefa tapaka io adiny telo raha kely indrindra vao miverina? Izany dia tsy fantatrareo an! Fa inona ny fiheveranareo ny ain'olombelona e? En pleine opération nareo vao mihazakazaka mijery essence fa hoe tsy mahatosika intsony ny ambiny ao. Olona firy nareo no miasa ato dia tsy mba misy anakiray vory saina akory hahalala ny tokony hatao? Fa kilalao ve ny aina aminareo e! Marikoriko nareo, tsy vanona! Oay, tena neny mitabataba be itangoronan'ny olona io. Anisy inona ary? Humm, andeha ho eny aloha ka. Zarako aza misy an'ireto olona mitangorona ireto mitondra lampe de poche mba misy hazavana kely. Jereo anie ireo zazakely sempotra be dia be ireo e! Tsy hay hoe hanahoana daholo. Feno hikikan-jazakely ny hopitaly dia tsy mahataitra anareo akory? Sa efa zatra mahita olona miala aina isan'andro nareo dia tsy misy dikany aminareo intsony na maty ripaka any daholo aza? Fa mba fon'olombelona ihany ary ve ny ao anatinareo sa inona e? A! Ny biby aza mahay miaro ny zanany. Izay olona mila oxygène moa izany dia mety efa ho ringana tsy ho ela daholo. Neny a! Fa misy inona? Ndao hiala eto haingana fa henoko anie ilay médecin chef niteny hoe antsoy polisy ilay madama io fa hanakorontana sy hampisavorovoro olona eto hono e! Tsy raharahako retsy a! Tsy mety ny ataony a! Aza miditra ny zavatra tsy tokony hidirana re ry Neny a! Aleo fa tantaraiko amin'i Carmen. Ilay zanaka manam-pahefana mpiara-mianatra aminay iny dia asiana jerena akaiky fa mangina amin'izay. Ka marikiriko aho tsinona ka. Higadra eo nge Neny e! Andao handeha hoa! Dia ahoana ny atao amin'izany ry Sitraka a? Tena tsy misy azo raisina mihitsy izany ny trondro rehetra? Tena tsy misy e! Congélateur be anankiroa ary nirefotra tratran'ny court-circuit. Dia ny sasany tapitra nitsolika ny glace tao anatiny. Andre! Adiny valo anie ry Neny no tapaka ny jiro androany e! Loza izy ity anaka! Niverina kely antsasak'adiny dia izay nampisy court circuit izay. Dia niverina tapaka indray avy eo. Hatramin'izao tsy miverina. Humm! Tena loza ity manjo antsika ity e! Miantso ny foibe aho dia angaha hono ianao irery ihany no tratran'izany? Izany ve ny vavany? Humm! Ny client tena tsy te hahalala fa mimenomenona daholo. Dia ramatoa tompona espace aza milaza fa hitory hono fa simba daholo ny prestation-ny any. Hum. Aiza hono izy no hahita crevette anaovana entrée pour 300 personnes rahampitso? Loza kosa izany. Ka inona ary no ataoko eo fa dia crevette simba ve no afaka omeko azy moa? Hum. Tena mafy ity ka. Maintsy ianao foana no diso nefa ianao koa aza mba voa. Solution aloha jerena ka. Aleo angamba mividy groupe électrogène fa ohatran'ny tsy atenaina intsony izy ity. Le iray kelikely ato an-trano dia ny iray any am-pivarotana. Ny rano koa ary ity tsisy intsony ko. Efa efatr'andro izao tsy nandeha koa ny paompy. Rehefa sendra mandeha dia ranom-potaka maloto no mivoaka avy ao sady ohatrin'ireny ivon-tsaky ireny, zara raha misy. Tena tsy maintsy ho izay izany ko. Fa tena loza anie raha tsy mety amboarina ilay congélateur be anakiroa ao e! Hum! Aiza no hahita vola hividianana vaovao amin'io? Sérieux? Dia inona moa izany fa dia miverina mihary hatramin'ny voalohany indray e! Izany cousine-nareo koa niantso teo nitomany be fa miverina fotsiny hono ny olona ao amin'ny salon de coiffure-ny. Hum! Sady tsy misy rano no tsy misy jiro. Dia nindrana vola atao sakafo efa roa andro no nandry fotsy izy menaka azy. Neny ô! Oh! Dre! Fa handeha hivoaka angaha ianao no ohatra mipaozipaozy be izany? Hanao soirée pyjama any amin'i Carmen aho. Mahazo mandeha ve za ry Neny? Dia raha tratran'ny delestazy any an-tranon'olona any ianao izao dia ahoana? Tena tsy fotoanan'ilay torana koa aloha izao fa lohako aza izany mila hitresaka mihitsy. Aza mifanome problème mihitsy aloha ka! Tonga dia omano ny labozia fa efa ho tapaka indray io ny jiro. Dia mipetraha tsara. Eshi, any amin-dry Carmen angaha misy jiro tapaka zany e! Tsy azo tapahana izany ny faritra ipetrahan-dry zareo. Zanaka manam-pahefana anie iny e! Ay moa! Hay azo atao an'izany! Mandana ary e! Fa tsy misy afaka manaritra anao fotsiny any aa! Eh! Dia ahoana koa ny fodiana? Zay nge retsy ary tena mbola sahiran-tsaina be e! Fa haninona any an-tranon'olona any nefa e? Janona! Misy maka ange za dia misy manatitra e! Humm! za handeha ka. Neny e! Tamin'ny anniversaire-ny ary ne za efa mba nijanona e! Eh aleo re izy handeha e! Fa hendre tsara ianao any an-tranon'olona any a! Sao hanala baraka eo. Merci beaucoup Neny. Dia aza adinoina ny dentifrice sourire-nao fa aza mampiasa hafa ankoatran'iny ianao. Eny re a! Dia iza amin'ireto karazany telo ireto izany ry Neny no entiko? Le sourire triple action miaro sy manafotsy ary manamanitra ny ato vava sa le sourire herbal manamanitra? Sa ty sourire blancheur manafotsy ity? Sy le herbal re tsy entina dia mba manimanitra a! Ay! Bonsoir re Sitraka! Ça dépend ny fiara ka. Ay! Mety après midi za vao mody fa tsy maintsy hanao grasse matinée kely za an. Allô? Zao a! Manaova orana artificiel fa manomboka menomenona ny olona amin'ity resaka delestage ity. Alatsao anatin'ny herinandro io orana io fa tsy lasa. Tsy misy vola ampiasaina amin'ny générateur hanodinana herinaratra fa ny barrage no ataovy izay hitombony. Maninona? Za ndray ve mibakolona ah? Provoqueo le orana hilatsaka dia vita. Efa intelo ve letsy no natao dia tsy mbola mety latsaka ihany? Na efa mitatao na tsy mitatao tsy raharahako. Ny hitako aloha dia tsy mbola misy milatsaka na goutte iray aza. Tsy misy rarahiko an'izay loza ateraky ny toetr'andro voakitika any e! Rehefa mihena ny délestage dia izay no fantatro. Point barre! Bonsoir Monsieur Gaspard. Arahabain'ny namako anie Papa e! Eh oh! Monsieur Gaspard arahabain'ny valim-pitia hoa ianao. Bonsoir ô! Azafady kely Monsieur Gaspard, tsy tokony ho lalàna ve tompoko no atao hentitra? Omena sazy mafy ireo olona mpandoro tanety sy mpikapara tsy misy antony ireo, fa ny ataon'ireo anie no mahatonga ny haintany e! Tsy tokony toetr'andro no kitihana fa ny olona manimba azy no saziana mafy. Jereo anie ny mahazo an'i Dubaï sy ny Espagne vokatry ny fikitihana toetr'andro e! Nisy tondra-drano mahatsiravina nanimba zavatra maro. Betsaka ny rava fananana. Nisy koa ny maty. Tena raha izao faritra antsika izao mbola miampy loza voajanahary vokatry ny fikitihana toetr'andro ngamba dia asa fotsiny. Ary ho avy amintsika koa izany raha tsy mitandrina. Ay! Zanak'iza koa tony tsy mahalala fomba entinao aty an-trano tony ry Carmen? Sady neno resaka izany izy teo raha azoko tsara. Aiza Balita teo? Balita! Asaivo mandeha any io ankizy io fa tsy mahalala fomba. Mba hainao moa ry kalakely fa resaka saro-pady no tsabahanao? Ianao izay zaza kely io? Humm papa koa aleo fa hiakatra ary zay e! Efiko ny siderine ety ka! Rapitso izy mandeha, sady namako io. Papa koa anie no tokony tsy aty an-tokotany aty no mi-telephone e! Efa hainao fa hisy namako ho avy eo. Ha! Ato an-trano kwa! Firy ny namanao tonga teo fa tsy nisy nanao ohatran'io? Allez oust! Balita, tonga dia avohay ny vavahady io! Papa! Tsy hoa! Lasa! Ary eto aty ny telephone sao dia ni-enregistrer ny resaka teo. Tsia tompoko, tsy manao an'izany kosa izy ry Papa a! Omeo azy iny antsoin'ny zokiny haka azy rehefa sainao mandeha any izy. Lavitra be anie io no mipetraka e! Ndry koa efa lazaina foana amin'io vavan-dry io. Adinodry sahady angaha hoe pourquoi je t'ai pas invité à mon anniversaire la dernière fois? Tsia oa! Iny frais dia mandehana taxi mody. Dia tandremo fa ataovy ohatran'ny tsy naheno n'inon'inona ianao teo. Mazava! Papa koa e! Iza koa nefa no tsy mahalala fa efa mpanao orana artificiel nareo e! Amiko tena zavatra tsy misy dikany fa ianao no. Ianao zaza hendry dia izay ihany no henoinao satria tsy nampianarina hihaino resaka ianao. Mazava. Fa ity namanao ity kosa na hiheno, ny hihaino no marimarina kokoa. Zavatra tsy tokony ho henony. Noho izany, lasa. F'inona koa ary no nahatonga anà nitsolatsolana nilaza zavatra tsy tokony lazaina teo? Za mpitenenina eny amin'ny fahasahian'ireto iny fo. Ah, tena mandrivotra koa aloha izany andro izany a! Tena mahery be mihitsy. Dia tsy mba mahatonga saina azy ary ve hoe mitady hiseho sahady ny zavatra nolazaiko teo e? Humm! Aleo hijery taxi haingana dia hody ka! Misaotra an'Andriamanitra aloha mba tsy tapaka indray ny jiro dia mba nirehatra daholo ny poteau manazava ny lalana. Fa raha izao angamba no tapaka dia ny fatiko indray sisa no raisina aty. Za sy ny nyctophobia-ko. Mbola ety amin'ny tanàna misy an'Andriamatoa manam-pahefana koa moko. Ah! Tena aleo ety akaikikaiky ety ihany miandry taxi ka. Sady tena mandrivotra trop izany andro izany. Téléphone ity lasa Monsieur Gaspard. Tsy afaka miteny any an-trano akory hoe hody. Mbola aiza ity any Ambohidrapeto? Dia inona marina moa re izany no lazaiko raha manontany Sitraka sy Neny hoe maninona no miverina e? Sady Sitraka efa tsy nazoto ny handehanako iny? Hum, maty aho androany. Ao anaky ry Neny a! Andao hiaraka amiko dia omeko rano roa bidon mijinjy. Sady tonga dia amin'le bidon jaune fa tsy amin'le manga an! Aza mikitikitika ry anona a! Sao heverinao fa mpivaro-tena ary aho. Lasa mandeha any fa hetsoko vonjeo eo a! Bon sens e! Efa tsy vola tsony zao ny mahory ry neny fa ny jiro sy rano a! Mahatsiravina! Oay, iny misy taxi. Aleo sakanana dia aleo hiala eto ka! Taxi, taxi! Ohatrinona ny eo Ambohidrapeto? Aiza kosa e, lafo loatra kosa izany ka! Ataovy 50 000 ariary ary. 55 ary e! Tena hanao azy ity orana ity raha latsaka eo a! Rivotra koa izany ka rivotra. Soa ihany aloha ilay zanako fa any amin'ny trano tsy misy délestage e! Sitraka ô! Oh! Efa nasiana seau ve hitatazana orana ao an-tokotany e! Orana io raha latsaka eo a! Efa nasiako ka! Tena oram-be mihitsy io raha latsaka eo a! Eny oa! Jereo anie ry rahona be ry e! Kay sady misy tselatra raha kotroka mahery anie izy izany e! Mehilahy ry neny ianao eo am-baravarankely eo ka! Aleo hiala eto marina ka! Sady manomboka latsaka izy izany. Ô chauffeur a! Farihinao aiza sady amin'ity orana avy be ity ve? Tsy eto kosa anefa narahana e! Tsy misasaka akory ny lalana an! Ay! Eny ary e! Raha izay kosa angaha dia tsy mifaka. Efa difotry ny rano tokoa moa ny arabe. Tsy hay marina raha lasa any anaty lavaka any vao tena ho loza amina tany. Ny lalana koa ity efa feno lavaka tsy hay hoe ahoana. Aleo ary aho hijanona eo amin'ny devant an'io hôtel io e! Na ataovy eto fotsiny fa tsy maninona. Ity ny volanao. 20 000 iny a! 20 000 ihany izany fa ny lalana aza ve tsy misasaka akory. Misaotra ô! Tonga dia ato aloha natory androany alina. Amin'izay koa tsy fantatr'i Sitraka sy Neny hoe tsy nijanona tany amin'i Carmen. Rahampitso aho vao hody ka. Kay! Ha! Taitra be aho. Hum! Aleo aloha hidina haingana dia hanantona réception. Izany no tena hoe lena tanteraka. Nefa dia dian-tongotra kely tsy ampy 20 mètres akory no nataoko teo. Salama tompoko ô! Saika haka chambre pour une personne azafady, une nuitée ihany ka. Misaotra tompoko. Hum. Soa fa tsara vintana fa manana chambre. Any amin'ny troisième étage izany no mandeha. Aleo tonga dia handre ascenseur fa tena reraka zany ka. Hanao douche mafana be aloha dia mampiditra peignoir any hotel dia avy eo matory. Mba ela koa izany ascenseur izany vao tafidina a! Ary mba amin'ny firy marina ary izao? Ka efa amin'ny 10 alina latsaka fefany. Tena efa alina ka. Hay, izay kosa fa mba tonga ny ascenseur. Tonga dia hiditra aloha fa tena sady reraka aho no mangatsiaka be. Valim-pitia ah! Andriamanitra ô! Maty ny zanako! Valim-pitia! Valim-pitia ah! Valim-pitia! Ohatra e! Tsy feo an'i Neny ve izany miantsoantso be izany? Andraso hankanesana ao an'efitranony aho. Ary tena tapaka indray ilay fatin-jiro ity. Pff! Tena mahakaleo. Tsy misy fiainana intsony mihitsy. Hay! Tena voadonan'ny rera-pandriana ny kitrokeliko. Ah! Maty aho. Marary aho. Aiza ary ilay labozia teo? Valim-pitia. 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 Neny a! Neny! Mifohaza fa manofy ratsy ianao. Neny! Neny! An! An! Oay! Ay! Tena nanofy ratsy be aho. Aiza valim-pitia? Ary tapaka indray angaha ny jiro? Ehe, tapaka sady raha mbola orana koa ao ivelany ao izany a! Dia ohatran'ny miampy havandra be mihitsy. Izany e! Aza manahy neny fa i valim-pitia anie à l'abri tsara e! Izy aza no tena sambatra indrindra fa any amin'ny trano tsy misy delestazy ko! Hay marina moa lasa natory any amin'ilay zanaka manam-pahefana izy ko! Ah! Izay vao azoko ny aiko. Oay! Ary toa misy horohorontany be? Eny tokoa a! Fa loza inona ary ity? Sanatria farandro ve sa? Inona izany midoboka be izany ry Sitraka a! Tena fambara loza ity fa sady mitomany valala ange ny alika e! Ohatran'ny any ivelany any izany a! Eny hoa! Fangaro amin'ny horohorontany koa ilay izy. Andraso tsy rehiko eto am-baravarankely e! Aa, mitandrema ihany ianao sa hinjeran'ny entana eo a! Mafy be anie izany ry Sitraka e! Sady mahery be koa ny kotroka sy ny varatra. Loza ry Neny a! Fa misy inona? Aza manaitra koa ianao e! Tena nianjera ny tranon-dRabenja. Izany ve? Sao dia tokony hiantso mpamonjy voina fa sanatria nianjeran'ny trano ao izy mianakavy? Andrekako o! Aa, omeo anah aloha ny telephone neny antsoiko azy fa ny anah low bat tanteraka. Ka ny ahy koa nga misy charge tsony e! Ny jiro zara raha nisy adiny iray no nandeha dia nanararaotra ny passe-ko aho dia adinoko ny ni-charge azy. Ka na hivoaka any aza nga zao azo atao akory? Dia miandry ny orana hitsahatra indray aloha izany ko! Tena henjana ity! Tena raharaha ty anaka! Tsy zay kosa fa nitsahatra ilay horohorontany be teo. Aleo hiverina hatory aloha e! Efa tsy misy azo atao ihany na dia te hamonjy ny mpiara-belona aza. Amin'ny folo sasany alina kay izao. Ah! Mbola ho ela vao haray izany antso. Bonne nuit Neny. Bonne nuit dia aza adinoina ny mivavaka e! Tena ohatran'ny ho ratsy mantsy ity. Efa manomboka dibotra any ny tokotany. Indray alina sy iray andro dia tsy nisy fitsaharany ilay oram-be. Potiky ny havandra avokoa ny zavamaniry izay tazanin'ny maso rehetra. Ny hazo nianjera daholo. Betsaka ny trano nirodana fa tsy nendram-benja ihany. Tena tsy mbola nahita ohatran'ity hatramin'izay. Tena mampihoron-koditra mihitsy ry anako o! Ah! Asa na manahoana izay valim-pitia any amin'ny misy azy any. Andana re alaofa izy raha vao mitsahatra io orana io fa tsy tiako izy mijanona loatra ela be any an-tranon'olona any ka. Alaina mihitsy izy ka! Ny lalana anie ka dibo-drano e! Tsy afaky ny taomobilina intsony. Iny koa ny raharahako. Izany no tena hoe irema olona ilay orana. Ntsa! Inona koa fa mbola tapaka aza ny ranoko. Za nahandro sakafo nanandrana nandefa robinet fa tsy mandeha. Tsa! Tena makaleo e! Ny soa nitatazana ranon'orana ary moa ty lasan'ny riaka daholo ko. Hum! Fa ahoana aloha, toa tena tsy misy miraharaha mihitsy anie ireo trano be dia be nirodan'ireo e! Tena loza ity anaka. Raha misy olona tototry ny tany ao izany dia miandry an'izay hataperan'ny ainy fotsiny. Eh, aza mba misy anie izany. Raha olona tokony voavonjy dia eh eh. Tsy haiko hoe mbola misy lalàna ihany ve eto amintsika? Eh, asa re. Na ho tapaka hatramin'ny hoza-tendanao aza, angaha misy hihaino anao izany eo e? Vanim-potoanan'ny fiforetana anaty izao. Mangina ihany dia manaiky ny zava-misy. Hum, eo aloha ianao fa andeha hanao sakafo hariva aho. Sady ny labozia koa tsy tiana fa tsy hay na rahoviana vao afaka mivoaka ato. Jereo ity ny orana vao miha mikija ihany ko. Neny a! Neny a! Ary aiza ary izany? Kay! Marary be ny lohako. Andriamanitra ô! Tena izay vao tadidiko. Niditra ascenseur aho dia tafakatra troisième étage dia dia ilay handeha hivoaka iny tapaka ny jiro dia maizina be tampoka tato. Izay vao tsaroako. Ah! Ascenseur. Mbola ato anaty ascenseur ve izany aho? Koto loza! Maty aho marina. Tena mihitsika ato anaty ascenseur aho. Vonjeo! Vonjeo! Misy olona ve ao ô? Tena tafahidy ato anaty ascenseur efa hatramin'ny alina aho izany. Vonjeo! Tena tsy misy maheno mihitsy aho. Ay, ary toa mihetsiketsika be ny ato izany e. Sady ohatry ny hoe, ohatry ny hoe misy rano miditra izany. Andraso hoe tsindriana aloha ireto bokotra ireto sao dia mivoy ihany e. Lediesy! Tapaka koa kay ilay jiro tsy vanona. Hatraiza ny iainana zioga mangidy toy izao e? Mba misy mahalala ve fa betsaka ny loza aty ambadika tsy hita maso ateraky ny fahatapahan'ny herinaratra? Ankoatra ny fahapotehan'ny asa fivelomana sy ny fananana. Resy izahay e! Mifona! Potika ny fiainana iray manontolo. Miaina ny mangidy tsy telina re tompoko ô! Efa resy izay fa aza ampijaliana intsony e! Mba avereno ilay jiro voako ato fa mitady ahy izay ny zokiko sy ny reniko. Avereno! Tena reraka be aho izany. Mila tsy avoaka avy ao intsony. Rano efa manomboka miditra tsikelikely ato anaty ascenseur. Efa kitro kely sahady. Mbola misy tara-pahazavana kely ato. Mbola tsy alina kay izany ny andro. Fa rehefa ho avy indray izao ny hariva dia ho maizina tanteraka ato. Dia inona no hahazo ahy? Neny a! Sitraka! Jesosy ô! Vonjeo ahy re! Papa ô! Ahoana anaka? Quand est-ce que je peux organiser une autre soirée? Tena je m'ennuie trop ka! Vao omaly alina ianao no nandany 30 millions d'ariary nanaovana fety? Aa mba pause kely indray aloha an! Namanao aza mbola reo matory tsy tafody ka fety inona sahady? Tonga dia tohizana zany ko! Zao an! Raha vao mivoaka ny vola famatsiana momba ny voina sy ny loza voajanahary dia alefa any ivelany ianao. Any ianao manao fiainana aloha fa ohatran'ny ho ratsy ny eto. Maty eto ny zanako. Ny eto koa efa tsisy avenir intsony fa aleo ianao vidianana trano any dia any ianao manao fianarana. Raha araka ny tatitra azoko an! Potika tanteraka ao ivelany ao. Aleo mihitsy aloha hisihisy ny simba. Dia ho maromaro koa ny maty mba hahafahana mahazo fanampiana faran'izay haingana sy bebe kokoa. Ka afaka manao soirée ary ve izany izay e? Genre hoe film sy misakafo fa tsy fety be ohatran'ilay omaly. Fa za koa tsy hipetraka any ivelany izany raha tsy toy izao ny situation-ko a! Fa soa ihany ry papa fa nanangona jus bachailler tsika tamin'ilay nanao provision a! Sady tsara ilay izy no vita amin'ny voankazo. Misy karazany tsiro dimy, manga, dia cocktail, dia orange, dia mananasy, dia goavy. Humm humm fa iverenako ilay resaka teo anaka. Any ianao an, sady afaka manao shopping à gogo sy mitety magasin luxe sady malaza e. Zany? Humm dia afaka manao fety koa ianao an sady mianatra ny fianarana avo lenta. Dia inona mbola tadiavina mihoatra an'izany anaka? Kam. Efa tsisy ninininona intsony antenainao eto. Sady tsy mijanona eto izany ianao fa efa ho avy koa izao ny areti-mandringana. Hum? Aretina inona izany ry papa? Hum. Aza miditra lalina amin'izany ianao fa mbola tsy zakan'ny atidohanao izany. Hum. Ee, eo anao aloha fa mba hanao sieste kely aho an. Zarako aza tsy mijanona any io oram-be io fa sady mampitombo ny famatsiana no mety mahatonga tany amin'ny famafana trosa mihitsy raha izao fahavoazana izao. Sady mba misy hakana aina mba tsy mivoaky ny trano. Ben kosa e! Mahafinaritra ve izany ny mahita an'ilay zavatra potika be dia be toy izao? Aa tsy hoe mahafinaritra fa zavatra efa hita fa impossible ny manarina azy na tsy misy an'izao loza izao aza dia avelao hiampy any fa tsy olana. Velona foana ireo. Baribaritra manao vente en ligne eo ireo dia velona eo foana. Miampy selfie selfie eny amin'ny bus manidina. Humm. Za kosa aloha tsy hihetsika eny ambonin'izany bus manidina an'i papa zany e. Jiro tapaka lava sady tsy mahatosika n'inon'inona io. Chargeur-na téléphone aza tsy voatosiny rehefa hanao ny ataony izay izy. Imagineo hoe tapaka ny jiro dia avy be toy izao ny orana nefa papa tafitsoka eny dia latsahan'ny varatra eny ambony eny. Ohatran'ny tsy compatible amin'ny pays tropical izany bus-nao izany a! Mangina ianao fa tsisy hainao izany. Tsy nisy niteny anao akory teo hoe hitaingina an'izany ianao anie e! Ny olona angaha handoka anao izany na ataonao 20 ary ny kilaon'ny vary? Ny olona handoka anao raha ataonao tsara be ny lalana? Ataonao manara-penitra ny fitsaboana? Zavatra andokafan'ny vahiny no ilaina. Tsy important izay olona anao anany fa rehefa hitan'ny firenena lehibe fa misy zavatra goavana mitsangana dia au moins hainy fa nanao zavatra ianao. Tokony ho ilaina fa tsy asa solika ilay kely a! Sady tsy mahay manaja zavatra. Manao lalana tsara be ianao androany. Sortira sy digue fotsiny iny rapitso. Humm! Bonne sieste ary papa e! Za andeha hijery film hiaraka amin'ny namako. Tena loza ity fifandohalika ny rano. Raha izao angamba misy court circuit dia veloma ary tany. Tsy maintsy mandresy ny nyctophobia-ko aho androany na tiako na tsy tiako. Fa raha toa raha ny eto aho, efa safotry ny rano aho vao hahatsiaro tena. Toa tena tsy maintsy mitady hevitra hivoahako ato aho androany. Ilay miantso vonjy aloha tena tsy misy aheno mihitsy. Hevitra hafa no tokony hotadiavina. Inona re no ataoko e? Manahoana ary izay valim-pitia any? Tena tsy zatra an'ilay tsy mahita an-janako ela be aho ka. Nefa na telefaonina iantsoana azy aza ity tsy misy. Humm. Aza midina any ambany any intsony ianao ry Sitraka f'efa feno rano ao a! Mijanona aty ambony foana. Ny court circuit izao no atahorana. Tena tsy te hitantara amin'iny zava-doza hitako ao ivelany ao aty. Kapoka ary ve izao sa inona e? Tsy heveriko fa tsy mbola nanana tahotra ohatran'izao aho hatramin'izay niainako. Oay tokoa. Misy an'ilay telefaoninako anankiray iny kay eo, ary adinoko tanteraka ny fisiany. Afindrako ao ny puce-ko aloha, dia haka vaovao an'i Valim-pitia aho. Sanatria ohatran'ny olona tsy manan-kavana ilay zaza. Zay. Mahazo réseau kosa kay ka. Zay no mahatsara an'ilay telefaonina taloha. Sady mateza batterie no tsara réseau. Ary aleo antsoina amin'izay. La personne que vous essayez de joindre n'est pas disponible. Veuillez laisser votre message après le bip. Ary messagerie vocale anie valim-pitia izany e. Andraso hoe averina fa sendra problème ana réseau kosa. Humm. Tena maty mihitsy ny telephone neny. Ary andraso hoe jereko ao amin'ny efitranony fa ohatran'ny manana agenda kely fandraisany note izay valim-pitia. Toa misy numéro an'ny namany akaiky rehetra ao anatiny iny. Ah! Ity kosa kay ka. Ah, ity mihitsy. Humm. A B C A Carmen. Aleo antsoina. Izay kosa fa misaona. Allô? Allô? Mademoiselle Carmen? Sitraka zokin'ny valim-pitia ihany ity. Manahoana ô? Eo akaikinao nga izy? Mba omeo ahy hoe e! An? Aza be vazivazy fa za re nge mba saika hiteny aminao hoe mba omeo ahy izy e! Valim-pitia efa omaly ihany dia efa nody ô! Ary ahoana aloha no nahazoanao ny numéro-ko e? Tena mba aza manany ihany re moa fa ho lany ihany ny crédit-ako fa omeo ahy valim-pitia azafady indrindra zokiny ihany hoa ty! Fa iza no manany ihany e? Enao zao no tokony hiteny amiko hoe ahoana no nahazoanao ny numéro fa strictement personnel ty. Ataoko mahity valim-pitia iny raha izy no nanome anao ny numéro-ko a! Ohatra manirikiry ahy zany ty zazavavy ty a! Mba omeo ahy aloha valim-pitia hoa azafady! Désolé mais je ne parle pas avec des inconnus. Tena zaza tsy manjary koa iny raha zaza. Aleo averina tsonina fa notapahiny le teo. Tena tsy mandray. Aleo assistena ihany. Allô? Azafady re, aza tapahana moa fa resaka matotra be anie ity e! Hitady an'i valim-pitia aho azafady. Efa hoe tsy aty hoa izy! Omaly alina tokony tamin'ny tsivy sasany teo izy no niala teto fa nisy fihetsika tsy tian'i dadanay nataony. Dia nasain'i dadanay nandeha izy. Maninona tsara? Aza tsy ampy taona anie iny e! Dia avelanareo mandeha irery amin'ny sivy sasany alina? Tsy mbola tonga ato an-trano izy hatramin'izao. Mba hainareo moa fa zava-doza anie ny mitranga ao ivelany ao amin'izao e! Aa! Tsy problème anay izany ramose a! Nomena frais taxi izy fa tsy hoe noroahana fotsiny. Tsy mahalala fomba be ny anabavinao fa mihaino resaka dia tsy tian'i dadanay. Zay fa zao tsy arako le film-ko fa adalainao aho ga! Oay, ary toa voatifitra le sipa? Fa naninona io? Mitantarao kely aloha fa za tsy naharaka ka. Tena zany raha mba taitra izy fa mbola hijery film hono. Loza ray loza roa fa ty vao tena loza. Ahoana no ilazako an'i Neny fa tsy hita anie valim-pitia e. Ary efa omaly alina izy no niala tany an-tranon-dry Monsieur Gaspard. Aiaiaiaiaiaiai. Omeo hery aho Andriamanitra fa tena tsy zakako izao ka. Aleo rangahy tonga dia tsorina manta amin'i Neny aho. Efa zao ve ny zava-misy dia mbola fenina ihany? Aleo hiantso mpamonjy voina alohan'ny hiresahana amin'i Neny. Tsy misy mandray. Tena hoe tsy misy firaharahiana ny vahoaka mihitsy na dia kely aza. Pff. Raha sendra mitaraina amin'izao ianao dia ianao indray no migadra fa lazaina hoe te hamboly korontana hono. Nefa efa zavatra miantra aman'aina izao. Tena tsy rariny, tsy rariny. Aleo fa fananina ny maso dia hitraka fa mbola hiatrika ady mangotraka ity. Hiresaka amin'i Nena avy hatrany aho fa ny any an-dRazaka tsy hivalana eto ve moa? Tsy misy hamonjy an'izany eto akory. Neny a! Neny? Tonia aloha ianao fa tsy maintsy miresaka isika. Hum. Tsy mila torana, tsy mila mitomany. Hein? Tsy mila miantso vonjeo fa mihaino ianao dia calme. Ohatry efa misy inona ry Sitraka a? Andro fahaefatra. Fa misy inona hoa? Aza masosotra ka! Neny e! Hum? Tsy hita valim-pitia. An? Tsy tsy hita ahoana? Fa angaha moa tsy hoe lasa nanao soirée pyjama any amin'ny namany izy e? Eny e, izay tokoa aloha ny antony nialany teto omaly. Ka zany anie ho ahy e! Fa tsy any hono izy ange e! Fa nankaiza? Eh eh, izany hoe tonga tany ihany izy fa noroahan'ny dadan'ilay namany fa toa hoe nihaino resaka izany hono e! Maninona tsara? Dia aiza izany ny zanako e? An! Zava-doza ange ny zavatra mitranga ao ivelany ao e! Oram-be, havandra, kotroka, varatra, ny zanako e! Horohorontany! Maty any ny zanako e! Ny zanako! Hitako hoe moana nofy ratsy be! Ny zanako ray olona e! Tena tsy possible ny ahitana azy amin'izao situation izao. Hay! Tsiky dia aty Ambohidrapeto, ny toerana nalehany any Mandritsara, izay efa ho 30 kilometatra ny elanelany. Ah! Maty ny zanako e! Misitraka, antsoy ilay manam-pahefana hanaovako azy. Tena tsy rariny kosa izao ka! Zazavavy kely 15 taona ve no alefanao mandeha irery amin'ny andro alina? Aa tsy mety izany e! Neny a! Aza mitady loza re a! Ka tsy mety e! Atody miady amam-bato anie ianao e! Aleo za no andeha hitady azy any. Amin'ny fomba ahoana ka? Jereo ary ity orana tsy mety mitsahatra, mivaratra mipoapoaka tahaky ny inona. Dia raha maty ihany koa ianao, eto aty hoa ejoko azy fa misy part de responsabilité ihany koa anie izao zavatra izao ee. Ty ary e. Dia dia calme ihany aloha a. Tsy possible kosa aloha izany calme izany amin'izao e. Zanako anie no tsy hita e. Allô? Allô? Neny valim-pitia ihany ity e! Omeo an'i dadanao azafady. Tsy aty valim-pitia ô! Efa lasa nody any aminareo any izy efa omaly. Tena tsy mahazo resaka mianakavy izany ra olona. Za aza vingavingaina kely azafady fa tsy zazakely ohatranao aa! Omeo an'i dadanao! Omeo an'i dadanao fa tsy hita ny zanako! Papa, quelqu'un est en train de me harceler au téléphone. Ah! Eto aty hoe? Andany ianao an tonga dia mandeha miafina amin'ny chambre secrète. Asaivo entin'i maman. Dia asaivo tracer-n'i Bality ity appel ity. Malaky! Allô? Iza ianao no mandrahona ny zanako izany azafady? Mba hainao moa fa enregistré sy localisé avokoa ny resaka eto? Aza adino fa famihana manam-pahefana ity. Ramiary ny anarako, renin'i Balipite aho. Et là notre discussion sera une discussion entre un père et une mère qui protège de sa côté son enfant. Tsy misy idiran'ny resaka manam-pahefana civil eto tompoko azafady. Humm. Tsy hita ny zanako tompoko rehefa noroahanareo nandeha hody omaly alina. Tsy niverina izy hatramin'izao. Manam-pahefana ianao tompoko ary mahalala tsara ny zavatra mitranga ao ivelany ao. Cataclysme naturel de haut degré tsy mbola fahita no miseho amin'izao fotoana izao. Any ivelany any ny zanako tompoko. Tsy hay na maty na velona. Sady nyctophobe izy, tsy ampy taona. Ka mba miangavy anao mba handefa olona hitady azy satria ianao koa nge responsable amin'izao e. Fa ny zanakao no iza madama no anirahana olona hitady azy manokana? Tsy izy irery mirenireny eny an-dalana eny amin'izao fotoana izao fa betsaka. Ampahafirin'ny 4000 be dia be tsy manan-kialofana ireo ny zanakao? Ka raha tsy noroahanao ny zanako tompoko dia tsy tra-doza toy izao. Tadiavo ny zanako tompoko ô. Omeo baiko ny olonao hitady ny zanako fa mba manan-janaka mitovy taona aminy koa nge ianao sady namany e. Toy ny maharary anao ny zanakao no maharary ahy amin'ny zanako. Ndray! Notapahany iray koa. Localisé ve le appel teo? Mety ho olona anatin'le camion pompier tsy mataho-dalana any zao dia zao. Tonga dia arretena le madama be vava teo. Hum. Ajanona daholo ny intervention rehetra raha mbola miasa le camion. Iny ihany no tsy atahoranao lasan'ny rano amin'izao. Peu importe na mamonjy aina na manavotra olona any amin'ny trano mihotsaka na inona. Ajanona daholo fa lasa misambotra an'le madama teo. Tena efa eto am-balahana ny rano. Maizina tanteraka ato. Rehefa nanantona ilay olona manao akanjo mainty be anaty maizina iny dia nakipiko ny masoko. Niezaka nieritreritra tara-pahazavana foana aho. Izany hatrany no nataoko. Isaky ny mitady hanantona ahy izy dia akipiko foana ny masoko. Tsy mbola dorana aloha hatreto. Kely anefa ny heriko satria 20 andro any aho izay no tafiditra ato anaty ascenseur ato. Tsy nisakafo. Anaty tahotra. Ny instinct de survie sisa no mampijoro ahy. Any izay sitraka sy neny. Tsy mahalala akory fa. Miady amin'ny fahafatesana anie aho e! Sahala ny zaza mianda. Mila narovana lalandava no tsy maintsy miatrika ady irery. Oay, ohatran'ny maheno olona miresaka izany. Ah, tena olona izany. Aleo ihany tsy vozo fa sendra misy maheno ihany. Vonjeo! Vonjeo fa tafidiko ato anaty ascenseur tompoko ô! Andriamanitra ô! Tena miakatra tampoka vetivety izany rano izany. Maty aho! Maty aho! Tafiditra tao am-bavako daholo izany rano izany. Vonjeo! Ho tagaga tanaty rano ato ity varavarana ity sendra misy maheno ihany fa tena tena kenda sempotra veloma neny sitraka. Ary tena nisokatra ilay ascenseur. Natosiky ny rano nivoaka ihany aho. Nirehatra daholo koa ny jiro. Avotra aho. Tena avotra aho. Misaotra an'Andriamanitra. Ireo mpiasan'ny hotel no nanantona ahy. Azafady indrindra tompoko. Mangatsiaka be aho. Ary tena betsaka kay ny olona voa mafy tato amin'ity hôtel ity raha izany. Araka ny resaka ataon'ireto olona ireto dia vaky noho ny herin'ny tafiotra hono ny varavaram-pitaratra na ny baie vitre tao ambany ary niditra ny rano. Lena noho izany hono ny groupe électrogène ka saika tsy velona raha tsy izao. Divi-janahary sisa no tsy nahafaty ahy. Tena mandray andraikitra ity hotely ity ka. Divi-janahary sisa no tsy nahafaty ahy. Tena mandray andraikitra ity hotely ity ka. Ary manome consigne anay rehetra handray tohatra ry zareo izany mba hiakatra étage ambony hatrany. Efa feno rano koa mantsy ato amin'ny troisième étage ato ka. Hum, aleo tsy hitaraikiraiky fa hanaraka olona na dia efa kely ihany ary izany heriko izany. Ah! Tafakatra aty amin'ny cinquième étage ihany izay. Naroso dite mafana sy nomena akanjo mafana avokoa. Navela hatramin'ny tany daholo ny kidoro sy ny hotela dia samy midaboka eo daholo izay rehetra. Ny orana mikija dia mikija. Manomboka miakatra ny hafanako. Tena manafy aho. Misy. Vazaha iray tena marary be koa io. Oay! Ary toa mandoa rà anie izy izany e! Mivoaka mibotsibotsina be dia be koa ny vatany. Tampoka teo dia rakotra. Andriamanitra ô! Loza inona indray re ity e! Aa! Reraka aho ka! Aleo aloha haka zorony aho dia hiezaka haka torimaso. Aleo aloha hanafatra an'ity olona eto akaiko ity mba hamoha ahy raha sanatria misy loza. Sanatria mantsy izaho resto reto indray no ilaozan'ny olona eto vao loza. Tsahatra ihany ny tafio-drivotra. Naharitra telo andro sy telo alina. Rehefa nalain'ny zandarima teto Neny ka tsy nanaiky nanaraka fa hoe mbola hitady an'i valim-pitia dia noterena hanao taratasy fa tsy hamoaka an'iny resaka iny na amin'iza na amin'iza raha tsy izany hono dia miaina ny manefa. Na hamoronana dossier hono na higadra mandra-pahafaty. Rehefa hanao règlement de compte amin'olona tsy azoazo dia eo no eo ihany. Fa raha hamonjy ain'olona kosa Hisambotra ny tena jiolahy sy ny mpanao ratsy dia nofy izany. Manomboka mihena ny rano. Hatramin'izao ora itenenako izao, tsy mbola niverina ihany koa ny jiro. Vao mipaika ny amin'ny enina hariva dia haizina ny mameno ny tontolo. Soa fa nifandimby ny andro sy ny alina. Dia mba mahazo ny anjara tara-pahazavana amin'ilay Nahary mandritra ny tontolo andro. Eny e! Aleo ataontsika hoe mbola anatin'ny fanarenana satria betsaka ny zavatra potika sy rava vokatry ny loza nahatsiravina iny. Sitraka a! Ohatry ny nahatonga vary hono ry Bera fa andao aloha hilahatra vary eny vetivety. Hay kosa! Tsara kosa izany. Aleo jereko vetivety eny ary aloha e! Fa n'inona any koa ary neny e? Aleo miaraka e! Roa kilao isan'olona ihany ange hono e! Dia mba mahazo efatra kilao raha ohatra miaraka tsika mianaka, sitrany ahay. Marina tokoa izany aloha e! Ka andao haingana ary fa mbola maika hifoha maraina hitady an'i Valim-pitia indray e! Aha! Peta-drindrina angaha no ndeha hatao fa izay no haingana ko! Tsy hisy hiraharaha anao afa-tsy ny tenanao ange eo e! Ny tenako aza moa saika nigadra mihitsy raha mba niady ny zoko. Jereo koa anie ny nahazo an-dRabenjy e! Ny havana sy ny fiaraha-monina no namonjy sy nifanome tanana tao. Soa aloha fa namonjy raharaha tany ambanivohitra ry zareo dia tsy nisy natory tao tamin'ireny fotoana ireny e! Saingy ny fananana rehetra kosa dia simba avokoa. Raha mba nisy jiro indray moa izany izao ry Sitraka dia tokony hoe mba nalefa facebook ilay ombay mitady dia vetivety dia miparitaka. Fa na telephone na stylo batiko. Andao ary e! Ary ino ty mampijanona an'i Neny? Tsy hahazo vary eo anie isika e! Andriamanitra o! Menamena be toy ny rà ny volana. Ah! Tena fambara-loza hafa indray ity marina. Mamindrà fo aminay Andriamanitra o! Aoka izay ny kapoka raha nisy tsy nety nataonay e! Ah! Aleo aloha tsy korontanina amin'izany sitraka ka! Jereo ity izy efa lali-maso kely ery. Andao ary re anaka ô! Tena natory be aho marina. Inona koa ary izany kotaba be ato izany? Humm! Ary toa misy dokotera manao aro-tava be ireto. Oay! Maka ny température-n'olona tsirairay izy izany. Raha azoko tsara araka ny zavatra hitako izany dia mizara roa avy izay vao avy voatsabo. Ny sasany mandeha mamonjy fivoahana avy hatrany fa ny sasany kosa zaraina arovava dia atokana etsy anjoron-trano etsy. Fa inona ary izany ny anton'izao e? Andraso anie henoina izay resahan'ny olona. Loza! Toa. Mitondra areti-mifindra mahafaty hono ilay vazaha narary iny dia izay rehetra misy hafanana dia mijanona avokoa atao mise en quarantaine. Za nefa ity tena mangorangorana be sady misy hafanana be. Marina mafy io raha tsapaina tsy efa tafiakatra 40 degré any. Andriamanitra o, ampio aho. Dia sanatria koa ve ka tratran'izany aretina izany aho e? Sady amin'izay indray hoe mamono ao anatin'ny 72 heures. Mbola dimy sisa ny eo alohako dia anjarako. Tafita ity vao rendrika. Maty aho. Neny a! Neny! Miverina ny jiro. Ay! Andao hisaritra telefaonina haingana. Tena ohatran'ny mahita volamena ve rangahy mahita jiro miverina? Tena mafy ity ka. Aiza ve rangahy ka jiro tapaka avy dia entina am-bavaka? Tsy mbola nisy ohatran'izany. Ah, miverina tokoa. Andao haingana sitrany ay mahazo na 20% fotsiny ihany aza. Sady tsy azo itokisana koa io fa mety afaka antsasak'adiny dia tapaka indray ah. Dia sady alefaso koa aloha ny télé hijerena vaovao e! Ampifaliana hatrany tompokolahy sy tompokovavy no erako aminao ka raha raisana am-panajana hanaraka izany hatramin'ny farany. Manoloana an'izao loza mitatao amin'ny firenena izao dia iangaviana isika mba ho tony. Tsy vahaolana ny korontana. Marihina fa loza voajanahary izy ity ary izay rehetra manararaotra mitady hitarika korontana ka milaza very havana na fananana dia iharan'ny lalàna avy hatrany. Efa manao ny asany ny mpamonjy voina. Koa raha manan'olana ianao dia antsoy avy hatrany izy ireo fa vonona hiasa ho anao 24 ora tsy ankiato. Aa! Izany no atao hoe tsindry hazo lena. Sady tsindry hazo lena no tsindry bokotra. Tena hoe manao ny olona ho vendrana mihitsy. Antsoina aza izy tsy mandraika. Ntsy. Avadio any io fa mahatezitra fotsiny. Hum. Andraso aloha fa. Ka makaleo ka! Tsy misy afa-tsy fandemen-tsaina. Mangina hoe Neny azafady aloha e. Tranga aretina hafahafa no hita tao amin'ny hotely iray lehibe eto amin'ny faritra Analamanga androany. Teratany vahiny indray no maty rehefa avy niakatra ny maripanany. Nivoaka nibontsina ny vatany ary nandoa rà izy avy eo. Mamono ao anatin'ny 72 ora ity aretina ity ary tsy mbola fantatra mazava ny antony sy ny fiaviany fa karazana virus mahery ity aretina ity. Rehefa natao ny fizahana an'ireo olona tao anatin'ity hotely ity dia fantatra tamin'izany fa fito ireo olona nahitana soritr'aretina ka notazonina avy hatrany. Ny zanako! Oay! Toran'i Neny! Loza ity marina! Tapaka indray koa ilay fatin-jiro tsy vanona. Matesa any koa dia aza miverina intsony e! Potika tanteraka mihitsy ve rangahy ny fiainan'olona? Makaleo, maharomotra, manirikiry! Nirefotra koa ny télé fa tratran'ny haute tension. Fananana efa mba kely sisa tafajanona mbola potika ihany koa. Totohondry tsy mivokona amin'izao kosa aloha rangahy fa maty hosatra. Fa inona ary ty fitohanana be ty? Za efa maika hahita an-janako. Asa raha avelan'ireo mivoaka na ho tazonin'ireo ao izy izao. Tsy mino aho fa voan'izany aretina izany valim-pitia e! Mety tazo vokatr'ireny zavatra niainany ireny fotsiny nampiakatra ny hafanany. Sitraka a! Andana aloha anontanio hoe misy inona ao? Efa adiny telo ange izay tsika no teto e! Andraso vetivety ary e! Tsy vonoiko ny motera fa vetivety fotsiny e! Hay e! Loza indray! Fa inona indray hono e? Madilo mihitsy ny sofiko ka tsy maheno afa-tsy loza, loza, loza foana. Ny anton'ilay tohana be aloha hono toa hoe nisy vorona nitaingina eo ambonin'ilay bus manidina dia. Nanatody ao mihitsy ary tsy mety miala eo. Humm. Nefa ny fisian'io vorona io no manakorontana an'ireo fil mitondra herinaratra. Dia mi-regler an'izay ry zareo. Humm. Tsy azoko an. Sady manimba ny bus manidina tsy mbola nisy nitaingina akory ilay vorona no manapaka herinaratra dia tsy maintsy alana faran'izay haingana hoeko. Hay! Dia tena hoe lohalaharana mihitsy ve hono izany? Reto vola be dia be ambany maso reto aza tsy misy voavana iray aza. Mbô marina mafy e! Nataoko ihany ny tsy hiteny. Tena hoe reto lavaka be hitsahan'ny tongotra ireto tsy hita fa ny any an-danitra no enjehana. Ny lavaka sasany amin'ny lalana efa tsy lavaka intsony ny filaza azy fa efa ady vory mihitsy. Ny filazan'i Neny azy koa. Ka zany no marina ka! Dia herinaratra inona marina moa izany no andefasana an'ireo bus an'habakabaka ireo sa mandeha amin'inona? Mandeha amin'ny rano? Ka ny rano koa ary efa tsy misy ko. Herinaratra tokony hanatsarana ny fiainana ary lazaina fa tsy ampy dia holaniana amin'izany zavatra izany indray e! Maro ange ny tsy an'asa noho ny fahatapahan'ny jiro lavareny io e! Dia asa re! Jereo anie e! Manararaotra misasa amin'ny rano miandrona eny amin'ny sisin-dalana avokoa ny tsy manan-kialofana rehetrarehetra. Eny tokoa. Ny sasany aza moa dia io mihitsy ny andrahoan-kanina. Ah! Dia misy manam-pahefana mahita tsara fa dia mitazana fotsiny e! Chacun pour soi et Dieu pour tous e! Izany eo ihany fa andao hitady lalana hafa aloha fa tena na amin'ny herintaona aza marina isika raha ho afaka eto. Ny any amin'ny firenen-dehibe amin'ny andro alina ny travaux publics no miasa mba tsy hanakorontana ny fifamoivoizana ary ry zareo dia mampilaza mialoha. Ka izay indrindra mantsy. Misy olona maty ao anaty fiara ao. Aa! Ahoana? Efa marary mafy hono ilay olona. Hein! Niandry adiny roa tao anaty embouteillage. 500 mètres tsy hahatongavana an'io hôpital tazantsika maso avy aty io nefa. Nangataka lalana an-dranomasina fa tsy nomen-dry zareo hatramin'ny farany mihitsy. Nasainy nanao détour hono. Dia io maty io. Zava-doza. Tena mampalahelo be e. Sady mbola kely anaka anie hono ilay maty e. Eh, Andriamanitra ô. Ny anankiray indray handeha sora-panambadiana. Efa adiny efatra tsy afaka teo ihany. Sady tsy afaka miverina no tsy afaka mandroso amin'ity lalana tery dia tery ity. Fa misy tomobilina avokoa ny ao aloha sy ny ao aorianany. Tezitra mafy hono ny mera tokony hanoratra. Miantso fa olona tsy matotra sy tsy mahalala fomba ry zareo. Ka voatery ny annuler-na ny fisoratana. Sakafo any amin'ny espace anefa efa voaloa vola avokoa. Olona any amin'ny 250 personnes any no nasaina. Hay re ry Tompo ô! Humm! Tena potehana tsotr'izao ny fiainanao dia mbola ianao ihany no diso e! Ee, fa dia tsy mba hoe misy fo mitepo mihitsy ve ry zareo e? Dia tsy mba mieritreritra ny vokatry ny zavatra atao? Dia tsy hay intsony izy ity ry Neny a! Iainana aloha ny androany, izay fa tonga isika. Asa raha hanakory ny ato. Neny ô! Neny e! An? Fa misy inona indray e? Jereo, jereo nge fa sipan'ilay vazaha angamba io maka azy io e! Aiza? Dia omen-dry zareo koa. Hay, hitako! Ny mpitandro ny filaminana mihitsy no mandrahona ny tompon'ny hotely hamoaka an'izany. Henoko tamin'ilay izaho nanantona tany teo. Ah! Raha ny fahaizako azy anefa, tokony halevina avy hatrany any amin'ny fasam-bahiny ny olona matin'areti-mifindra hoatran'izao satria mety hiparitaka. Andriamanitro! Tena loza tokoa izany. Fa ory sitraka? Tena potika tanteraka kay ilay hotely e! Dia jereo anie e! Hum. Jereo fa manome vola an'ilay mpitandro ny filaminana ilay vehivavy. Hum. Io ary. Dia miomàna izany fa dia hiparitaka ny areti-mandringana atsy ho atsy. Asa raha hanakory ny hiatrehana an'izany. Hum. Na ny asa ivelomana aza dia tsy misy. Tena ratsy ny fitiavako an-janako ka nahatonga ahy nanasonia ilay taratasy indray mandeha ery. Tena nohazako teo ireo. Tsy raharahako aho na higadra any aza. Tena tsy rariny intsony mihitsy ka. Vola hiditra any am-paosinao koa ve rangahy no atakalonao ny aim-bahoaka. Vao tsy manome an-janako eo kosa aloha ireo dia hitabatabako eto a. Ny fototry ny aretina aza efa iny navoakany iny ko. Neny a! Andao izao no atao. Ahoana hozy ianao ka? Andao omena vola koa io polisy io dia asaina avoakany tao i Valopity. Ah, eny e! Tsy dia tiako loatra aloha ilay hevitrao nefa. Ah, andraso aloha fa ohatran'ny avoakan'ireo daholo aza anie ny olona voatazona rehetra e! Mazava! Mba tsy hitaran'ilay aferan'ilay vazaha teo angamba dia aleo navoaka daholo. Ny olona mantsy rehefa mahazo izay ilainy dia mangina, toy ny tsy nahita n'inon'inona fa zara aza tafavoaka. Ah, Neny a! Iny mivoaka iny valim-pitia. Oay! Ny zanako marina! Hay! Ary mivalo mainty be mihitsy izy izany sady reraka be a! Ndry. Apetao aloha ny arovavan'i Neny fa tsy izy no tena marina. Hay e! Aleo mitandrina ihany. Neny! Sitraka! Telo volana taty aoriana, rehefa nitsaboina tato an-trano valim-pitia dia. Sitrana ihany na dia mafy aza ny fitsaboana satria kely ny heriny. Tazo mahery ny nahazo azy miampy harerahana be loatra. Vaky ny foko raha notantarainy ny zavatra niainany. Misaotra an'Andriamanitra lehibe nanome azy fahasalamana. Fa na izany aza mandry an-drirana atsy ihany satria tena niparitaka be ilay areti-mandoza. Asa mety hanahoana ny tohin'ny fiainana? Ny fitaovana enti-miasa ity potika vokatry ny fiakaran'ny herinaratra ambony loatra. Ireo sisa afaka ampiasaina indray atao haingon-trano satria na ny jiro ampiasaina aza ity tsy misy. Hisy rivodoza hifanesy indray koa no ho avy vokatry ny fikitihana ny toetr'andro be loatra. Andriamanitra sisa fara fanantenana. Tonom-bavaka no maro an'isa zarain'ny olona eny amin'ny tambajotra. Efa tapi-dalan-kaleha tanteraka e. Ry toa variana be hoa sitraka e. Ianao koa aza manganohano fa misy inona? Malahelo ny fahazazako ary sitraka. Tena tsara ery ny fiainana tamin'ny mbola kely. Raha atao misafidy aho izao dia aleoko miverina tamin'ny mbola kely. Manao tso-bato, kivarivary miaraka amin-dry Erika, mijery Tom Sawyer rehefa hariva dia misakafo dia matory. Sao tsy izany intsony ny iainana fa efa ady mafy aman'aina isan'andro. Ndry avy eto izany zandriko izany. Aza manahy ny ho avy izany akia. Efa mpilalao sisa isika no ity. Lalao an'izay voasoratra sisa e. Fa inona hono izato tafatafanareo dato anaty maizina ato e? Tapaka marina ny jiro e? Eh, aleo himezana sisa na mahasorena faran'izay zokiny aza ko. Zanak'i Rabenja hono nandoro pneu fa hoe Ikony e! Dia lasa ny polisy any. Izay indray izao ny vaovao malaza. Ary iny reto entam-be entin'i Neny reto aloha e? Ie, izay ny vaovao voalohany. Fa ny vaovao faharoa, tratran'ilay aretina ange hono Monsieur Gaspard mianakavy e. Ry Carmen ve? Ie. Henoko resahan'ny olona teny an-tsena teo. Manomboka miparitaka be ilay izy ary tena mamono hono a. Monsieur Gaspard hono no voa mafy mihitsy. Mety tsy ho avotra intsony mihitsy raha ny fitantaran'ny olona ko. Oh! Mba loza koa izany. C'est triste pour Carmen. Mety ilay izy tia manao fety be iny ngamba dia mifanerasera amin'olona be dia be foana no mahavoa azy. Fa zao e, valin'ilay teninao hoe atao ino ireto entam-be ireto. Zao an, hiala eto tsika androany alina. Namidiko ny tranontsika dia nividy trano ambony toerana sy tany amoron-drano any ambanivohitra be aho. Ny trano ipetrahana, ny tany kosa ambolena. Tsy hitako izay maha samy hafa ny eto sy ny any ambanivohitra. Samy mampiasa labozia ihany. Ny tombon'ny any ambanivohitra dia ny rivotra madio, misy rano. Ny entina rano hosotroina aza lasa sarobidy mihoatra noho ny volamena. Je ne travaille pas suis une princesse rehetra milahatra bidon jaune daholo. Neny koa! Ka izao? Andao tsika hanainga amin'izay. Hamboly sy hiompy any ambanivohitra isika. Inona moa no himatesana raha tsy ny hanina hohanina ihany e? Sady raha mitohy izao haintany sy tsy fahampian-drano izao dia ho avy tsy ho ela ny mosary a! Any ambanivohitra any tsika mba lavitry ny aretina, lavitry ny tsindry hazo lena, lavitry ny mosary ihany koa satria tsika hifantoka amin'ny fambolena sy ny fiompiana. Hividy panneau solaire matanjaka tsika fa ny masoandro nomen'Andriamanitra tsy mba vidiana ry reto a! Tsy toy ny facture ny sasany midangana amin'ny zavatra tsy nampiasaina akory. Rehefa eo anilako fotsiny nareo dahy dia izay ihany no fahasambarako e! Soa ihany nareo fa nampianarin'ny dadanareo hahay hanetry tena ka mino aho fa tsy ho sarotra aminareo ny hiaina any ambanivohitra. Ka misy toy izany indray ve ry Neny a? Tonga dia mazoto be aho a! Rehefa miakatra ny vokatra dia afaka mivarotra an'izany isika ary fanampiana ny an'ny olona tsy ho faty noana ihany koa izany. Za koa mazoto fa. Fa, fa malahelo an'i Carmen ve? Ici? Tsy misy idirany fa ny fianarako izany ahoana? Izay ny antony ividianantsika panneau solaire matanjaka ahafahanao manohy fianarana par correspondance na na en ligne e! Manao candidat libre ianao rehefa hanala-panadinana. Oee! Tena tiako be izany ry Neny a! Hay! Sambatra izay manana anao. Ko inona moa no iandrasana fa tsy ndao handeha e? Eny hoa! Veloma ry Jiramaty a! Enim-bolana izay no nahatongavanay teto Vohitsara. 90 kilaometatra miala an'Antananarivo ary 45 tafo eo ho eo. Tsy nataotao fahatany ilay anaran-tanàna fa tena hoe tsara! Mbola tanàna feno ala ny aty. Misy renirano mikoriana mahafinaritra. Fanirian'ny valim-pitia hatramin'ny fahazazany ny mba hanana trano amoron-drano. Fa i Neny no nilaza hoe aleo atao ambony toerana ny trano itoerana raha sendra tondraka ny rano ka hanahirana. Natao toerana hambolena sy fiompiana ny hekitara roa novidianay. Mahandry fehizay ny tanàna. Nataonay avokoa rehefa mety ho asa hivelomana ambanivohitra. Ny fambolena toy ny vary an-tanety, karazana legioma isan-karazany, fiompiana akoho amam-borona, omby, hatramin'ny bitro sy ny ondry. Tena tsy mora fa mitaky finiavana sy tanjaka. Mampiasa olona efatra izahay. Ny telo manampy ahy amin'ny fambolena sy ny fiompiana. Ny anankiray kosa manampy an'i Neny sy Valim-pitia manao fromage. Tao anatin'izay enim-bolana izay dia niverina toy ny teo aloha. Eny, mbola mihoatra lavitra noho izany aza ny fiainan'ny telo mianaka. Isaorana ny Avo. Sitraka ô! An? Tsy adinoinao fa mandeha vao maraina be tsika rahampitso fa hanao examen a! Tonga dia charge daholo ny vokatra entina amidy eny an-drenivohitra rehetra eny androany hariva. Eny re patron kely ô! Tandrema foana na dia izany aza fa mbola tsy ringana tanteraka anie ilay valan'aretina ao an-drenivohitra ao e! Eny re a! Fa soa ihany aloha tsika fa nifindra taty fa nahamely hono nge ny haintany sy ny tsy fahampian-tsakafo ao e! Tao aorianan'ilay tondra-drano be iny dia maina tanteraka. Tsy nisy orana intsony fa ny antony. Eh! Sitraka a! Ahoana? Andana aloha antsoy vetivety ny président fokontany fa misy olona mandoro tanety indray ao. Tena mafy loha koa ilay olona ka. Faizina mafy mihitsy angamba vao hipetraka. Tsy fantany mantsy ny zava-doza aterak'io doro tanety io. Hum. Aleo fa hiakatra eny vetivety ary aloha e. Ary aza miaka-pofona be ohatran'io neny fa inona koa ary ity? Aa ka tena tsy lasa kosa ka! Na io renirano io aza anie mety ho ritra io farany e! Dia aiza ny tany aleha? Tsy ekeko kosa ka! Fa hono ah! Ny fitaovana entina manala fanadinana ve zao efa mba mi-verifier-na tsara avokoa ry valim-pitia? Aia ary aza kizitina ka! Ah zalah! Efa vonona daholo re ry Neny a! Aia! Azafady akia fa nahamehy krizy koa le mpandoro tanetiko. Tena tsy te hiverina hiaina an'ireny fiainana niainantsika taloha ireny intsony ary reto a! Tsy mety tsapantsika olombelona mihitsy fa ny ataontsika ihany ange no mahafaty antsika e! Kapoka avokoa izao loza miseho rehetrarehetra izao dia tsy mbola tonga saina ihany. Oh! Ty sitraka singanaivo président fa tonga kosa ko. Eo aloha ndry a! Araho maso ny mpiasa fa lasa izay. Hay e! Tena mitovy amin'ny valim-pitia mihitsy ry vehivavy ry. Ilay tandra kely eo ambany maso sy ilay fandengana roa eo amin'ny takolaka. Aleo rangahy tonga dia atony eny dia anontaniana. Ça coute rien. Bonjour. Hono hoa? Misy olona mitovy be aminao izay. Oh! Carmen! Waah! C'est bien toi Valompitia? Je te croyais morte a! Saika tsy fantatro fa lasa lava volo be sady lasa manja kely. Ouais kosa mba fomba fitenin'i Carmen. Tena tsy miova mihitsy fa direct be ohatran'iny foana. Za kosa efa manja foana e! Lasa ahoana? Tsy misy câlin aloha fa raha ny fahalalako azy ndry toa ohatry ny voan'ilay aretina be iny e! Handray kosa akia. Dada, dada, dadanay. Dadanay anie akia maty e! An? Monsieur Gaspard ve? Ie. Herinandro fotsiny izy no narary dia maty. Soa neny fa avocat dia be vola be fa saiky taraiky tany izay. Fa efa tsy marary intsony anie akia za e. Trasin'ilay bouton sy sirenita ndry ireny. Efa manantona dermato za amin'izao. Ary ndry izao mba aiza? Any ambanivohitra akia. Miompy sy mamboly. Candidat libre za hitan-dry io. Sérieux? Bar français amin'ny fiompiana dokotra? Aza mampime akia ndry a! Raha tsy misy anay tantsaha inona no haninareo? Jereo sahady ary. Efa manomboka anie izao ny pénurie alimentaire e! Ny pénurie d'eau sy ny électricité moa tsy lazaina intsony. Eny e! Marina aloha izany e! Omeo ahy ny numéro an-dry f'efa miantso ny chef de centre. Bisous valim-pitia. Dia tantarao ahy hoe taiza ndry ilay hoe very tamin'iny rehefa mirava a! Bon courage ki an! Carmen ty. Allô? Bonjour Carmen. Bonjour Valopty. Manao ahoana ny fitaintainana amin'ity fiandrasana valina bac ity e? Midina ianao any ambany rehefa vita ny appel nao a! Vetivety neny a! Allô, mbola ao angaha ndry teo? Oui, mbola ato aho. Somary mitenitena ihany kia fa io teo a! Fa zao kia ny antony iantsoako an-dry a! Afaka manao vacances any aminareo ve za mandra-pivalin'ny bac? Aty tena mahamay be tsy misy rivotra mihitsy nefa tsy misy rano isasana. Sady maimbo be fa zôridira sy maloto fotsiny eraky ny lalana. S'il te plait moa kia a! Ny sakafo koa efa manomboka tsy misy. Raha mbola tsy latsaka io orana io a, dia mosary tsy ho ela. Humm. Aleo aloha teneniko zokinay sy neninay fa tsy afaka manapa-kevitra amin'izany mihitsy aho ka. Fa kely aloha finoako raha hanaiky zareo e. Tsy moramora ny zavatra nataonareo anah tamin'ireny. Ny aiko mihitsy no saika nanaraka. Za ary bedy be mihitsy nanome numéro téléphone an-dry. Tapahako aloha ndry fa bon courage. Sady aty miompy dokotra tsy mety amin-dry. Valim-pitia a! Midina haingana aty ambany ianao. Oay! Fa misy inona ary neny dia tena miantso ma ah Carmen! Andry akaiky ô! Carmen! Maninona aty ndry? Ary ahoana no nahitan-dry taty aminay? Ahoana izao ry valim-pitia? Fa loza ino ty nataonao e? Tena tsy nanoro an'i Carmen misy antsika izany an! Tena je vais devant Dieu e! Tsy nanoro tokoa izy fa misy ny atao hoe traçage d'appel. Localiser-nay izy nandritry ny appel nataonay ka indro izay tonga soa! Zao aloha ry Carmen a! Tsy afaka ny hitazona anao izany izay na iray minitra aza. Efa saika nahafaty an-janako nareo ka halavirinay ohatry ny fasam-bao. Ary tsy misy azonareo anaovana amboletra intsony eto. Mangina ry le tambanivohibavy ty a! Aiza no mba vavanao? Tsy enao no mibaiko ahy. Aza adinoinao fa avocate ny reniko a! Azoko anaovana dossier tsara enao amin'io vava be anao io ka mangina. Andray! Andany nareo miala any e! Ary tsy misy azonareo rahonana eto. Andeha mihitsy zay ka! Fa zao. Kay! Maty ny volo! Andrekako io! Oay! Nosintonin'i Carmen tamin'ny volo ny valim-pitia dia nomena an'ilay lehilahy lava ranjanana be io. Ka ahoana izao e? Andriamanitra ô! Dia tena tonga anareo hatraty ve ny jirama ty e? Izao ny alehany rehefa tsy azo ifampiresahana moramora ka! Ralava, ambany basy ny firifan'ny kala paysanne io. Oka re e! Nareo izao no tena atao hoe mpetsara velatsihy. Mody mamy amin'ny fiarahamonina nefa tsy vanona. Andre. Manan-janaka mitovy amiko ihany ianao ramatoa ity nefa avelanao ho faty noana a! Mba hainao moa fa mosary ao an-drenivohitra ao amin'izao fotoana izao? Hainao fa tsy misy jiro sy rano ao? Hainao fa zaza tsy ampy taona tsy mahalala tsy misy? Toa ho vitanao ny hijery aho ho faty noana a! Hitako aizina isan'andro, masiso tsy misasa noho ny tsy fahampian-drano, vitanao! Hainao tsara fa zaza tsy mba mahay miafy ka maninona ny lavinao? Tena marary saina ity marina. Le reniny amin'izay dia mijery fotsiny sady faly ery. Ah! Ohatr'izany lazainao izany tsy misy valaka ny talaoko tamin'i Gaspard rainao rehefa noroahanareo tamin'ny andro alina ny zanako. Fa tamin'izany fotoana izany mba nihaino ahy nareo? Hay dia mamaly faty! Ary aza tonontononina ny anaran-draiko any am-posiny ry le ramatoa lehibe tsy vanona ity a! Sao dia mba tafahoatra loatra kosa aloha ny teninao ry Carmen a! Ny rariny sy ny zonay no takianay tamin'ireny fa tsy nanao amboletra ohatran'izao nataonareo izao. Mety mahery eo fa aparitako ny atidohan'ny valim-pitia mahafatifatinareo io a! Ka tsy misy hanaiky an'izay fampiroroana ataonareo eto e! Ralava, apoay fa tsy azo tenenina! Ny zanako e! Maty ny zanako re olona e! Fa dia nahoana loatra re e! Andriamanitra o! Mangidy e! Matory noho ny asitry izao maso anay izao e! Inona ary ity e? Mbola tifi-danitra aloha iny mba hampahalalana anareo fa tsy basy kilalao iny. Taitaitra mianakavy. Malemy ny fimehezana marina. Manomboka eto dia akombony daholo ny vava. Vous savez pas de quoi je suis capable, alors taisez-vous! Zao a! Hanao fifanarahana isika dia tsy misy raha latsaka eto. Fenoy sakafo ny camion. Dia ireo bidon be dia be ireo koa feno rano avokoa. Izany no maha-ory anay izao e! Isaky ny lany ny sakafonay dia midina aty izay maka provision indray. Basy collier misy bomba ny tendan'ny valiny ity a! Ka rehefa mandà nareo na mitsoaka dia potseriko fotsiny ity bouton ity n'aiza n'aiza misy ahy dia mipoaka ny zanakareo ramatoa Ramiary a! Tena tsy vanona, tsy vanona nareo. Aleo rankizy alainy ze alainy f'efa resy tsika. Zany sitraka a! Meo ahy ze tadiaviny e! Afaka tonga foana nareo tompoko amze fotoana tianareo raha izay ny hahavotra ny ain-janako e! Bon! Zazakely io dia efa mahavanon-doza mahatsiravina ohatran'izao sahady. Io zanakareo ary e! Misy hanaovako Christmas fin d'année miaraka amin'ny namako ireto sakafo be ireto aloha. Afaka deux semaines aho miverina an! Dia tandremo anie hoa e! Zay fa lasa a! Tsy misy atahoran-dry io kole io ry valim-pitia na hitolon'omby aza ndry a! Tant que tsy mbola potseriko ny bouton, tu risques rien, ok? Ataoko tsara anatin'ity boite misy code ity sao voatsindry tsy nahy ka ho faty tsy lereo ny azy. Bisous piso a! zao fa tsy tokony nanome numéro-ko an'i Carmen. Sao tsika tandindoza mandrakizay. Hitan'ny jiolahy ny fiherentsika. Simba ilay vohitsara paradisa noho ny nataoko. Ee, efa rano raraka tsy azo raofina intsony izany e. Ny fananantsika koa ange tsy dia hoe rava akory na hoe lasany fa sakafo ihany no nalainy e. Fa ianao miambozona an'ity zavatra ity izao no mampalahelo ahy. Ary Singa Ranaivo Président fokontany ve ity mihazakazaka mankaty miaraka amin'i Sitraka ity? Neny a! Neny! Ahoana e? Misy inona? Andao haingana fa accidenté atsy aloha atsy ilay camion be nitondra an-dry Carmen teo. An? Efa nirarahan'ny fokonolona kay hono ry zareo ireny tamin'ny vao naka aty hoe tsy mahazaka camion io tetezana io fa dia mbola be loha ihany. Dia nivarina any an-kady any ny niafarany. Loza! Ny tena mamaika ahy aloha dia izao, hitady an'ilay boaty kely misy an'ilay komandy sy ny fanalahidy hanafahana an'ity colet misy baomba an'i Valopy ity. Misaotra betsaka anareo 3 mianaka tsy nanarato amin'ny sarotra. Maty daholo izany sao dada sy neny. Za ty eto ambony fauteuil roulant sisa ny hafarako. Tsy afaka handeha intsony mantsy hono aho fa tapaka ny hazon-damosiko hozy ny dokotera. Io fa ary anao toy ny reniko niteraka ahy ry neny Ramiary a! Hoy ny zaza hendry anilan'ny zandriko sy zokiko amin'izay aho. Azo an-tsaina sahady isika efa mianaka eo amorom-patana misotro ronono mafana rehefa hariva. Azafady kosa aloha ry Carmen a! Aza tsondrina eny aloha ny reniko fa io fa tsy an-dry. Faharoa, ataovy mampiandriana nanteranay an-dry taty amin'ny hopitaly taty. Tsy tokony nanao an'izao izahay fa mbola nisy ain-dry. Sady ndry irery no mahay an'ilay kaodin'ny vata kely nisy kaomandy afaka hi-arreter an'ilay bomba sy nisy ny lakile hanesorana an'iny colet iny. Ka tsy maintsy navotana. Fonja izao mendrika an-dry. Andray, te havelanareo eto ve izany za? Za anie kamboty e! Iza no hikarakara ahy? Eo moa ky zandry io. Raha tsy narary ianao vao felako ny tamaina nataoko nandraingiraingy. Iza no tadiavinao hikarakara anao mandra-pahafatinao? Hanary ny malotonao sy hanasa anao, hanompo sy hanome hanina anao? Mbay tany, ireny namanao be dia be miaraka aminao manao fety ireny maninona raha ireny no antsoina? Ka raha tsy moramora no nanaovanareo anay ka. Eo ianao fa lasa izay. Izay hifaranao sy ny fiainanao eo. Re, farany. Hitanao io montre tsara be nomenay anao io? Mafy ery anie izany hidiny izany e! Misy bomba GPS ao. Ka raha manoro an'iza n'iza misy anay ianao dia potseriko ny commande dia hainao ny tohiny. Veloma e! Nendra miara! Sitraka valim-pitia! Mifona moa e! Fa tena misy bomba marina ve izany iny famantaranandro iny e? Aiza kosa e! Tsy manao olona an'izany tsika fa pour tuer les papillons fotsiny letsy a! Mamolololo indray ny eny ô! Tsy maintsy natao iny mba hiarovantsika tena sy hiarovantsika ny voa tsara e! Dia le telephone-ntsika 3 mianaka aleo soloina dia tsy misy internet ireny daholo amin'izay. Rehefa misy ifampiresahantsika 3 mianaka dia izay ny zava-dehibe e! Manahirana ity resaka traçage traçage lava ity ko. Sady za ohatry ny hanohy asa tena hiaraka aminareo ka. Tsy hoe tsy tiako ny fianarana fa tena mbola mikorontana ny tontolo. Dia aleoko aloha manatsara izay efa an-tanana e. Marina tokoa akia izany e. Maintso tanteraka ihany ilay tenin'ny vazaha hoe réensauvager le monde pour préserver la biodiversité. Na miverina sauvage dia velona, na noho ny teknolojia dia mandroso mankany amin'ny fahapotehana. Misy isainana. Easy, le meilleur des brassées. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Jiramaty. Nosoratan'i Andony Maraina. Viva. Nirina. Ilaina Zoto. Tsiaro. Ny Volatiana Rajoelisoa. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Jiramaty.